Anisany iray aman-dreny sy nandray anjara mavitrika tamin'ny fanarenana ny arovana ambotra biby sy andriamatoa Andriamitantsoa Benjamin araka izao fanazavana hoenty manaraka izao. Raha mijery ny fiainana izao tontolo izao ny antsika dia ireo firenena tena mifototra amin'ny fanajan'ny kolontsainy no lasa lasa lavitra. Jereo tsara mihitsy a fa ohatra zao ny Japana ary zareo a japonais dia mahafantatra mihitsy izy fa hoe reto ny kolontsaina na ny fomba fitafy na ny fomba fihetsika ary indrindra ny fahendrena zay a nisy tao amin'izany firenena japonais zany. Tahaka an'izany koa ny sinoa ary nivon'izany hoe olona manaja ny kolontsaina zany no mandeha ny any amin'ireny firenena efa mandroso tahaka ny any Eropa an'ny renle Eropa za tsy miteny n'le Eropa zay efa nisy ny reto mpiavitra teoriana fa le tena eropeanina mihitsy dia manana ny maizy azy ary tena nisy mbola ny tany zona zany aretsaina izany ohatra ny any Eropa amin'iny Eropa avaratra iny na antsoina amin'le tanàna amin'ireo a firenena skandinavy zany ary nefa jio any amin'ireny toerenyireny tena isiny zany atao fampandrosoana. Ka za zany a dia resy lahatra fa manana maizy azy tsika malagasy ary za ity avaradrany itya de fantatro manana ny tantara zay a mampiavaka azy zany avaradrany zany indrindra eo amin'ny zany firenena Madagasikara izany koa dia nitoerana tahaka zao ambona zao manko ny ataony hoe eto any mipoirany zany tantara teto imerina zany anisan'ny mipoirany izany ambohitra biby izany ary manana ny aretsainy zany.